Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Miarabam-pifaliana tsika miaraka amin'ny kalani Lucas et la voix de Madagascar. Toerana manan-tantara sy manana ny mampiavaka azy andohalo. No izakaikin'ireo toerana manan-tantara amin'ny tanàna nabony, toy ny lapan'Andafiavaratra sy ny rovan'ny Manjakamiadana, dia anisan'ny be mpitsidika ihany koa ity toerana ity. Namonjika ny volana septambra 2 dia nisokatra ireo toerana fivarotana asa tanàna malagasy ao amin'ny zaridainana andohalo. Izany dia ho fampiroboroboana ny maro toerana fizahan-tany azy. Mpanao asa tanàna miisa 5 no tsongaina anana toeram-pivarotana eny amin'ny zaridaina ity. Mba hafaritra andreo mpizahatany dia be mpitsidika feno fepetra ety andohalo dia natsangana miaraka tamin'ny fivoriana ireto fitoerana ivarotana ny asa tanàna malagasy retrireto izay asa tanàna tena vita malagasy ary ny fampiranty entanao dia tena mpanao fanao asa tanàna iny sady mpamorona ihany koa. Dia tanako ny filiera rehetra izany na misy mpavilasa rehetra na azo a na mpanao azo izany misy mpanao roderi misy ny mpanao forna ao ny mpanao landy ao ny mpanao valeri amin'izany izany a dia afaka ahitana entana farany tsara tena mivarotra tantara mbanaasara ko ny entana ity izay ilainikeo vahiny fitsidika dia antony dia vahiny izany rehefa mitsidika dia mitady hoe inona mampiavaka ny tany sy ny tany izay tsidihana izay tena mampivoatra Madagasikara izany tena jereziko ny fantariny ka raha vidy souvenir izy izany na cadeau atiko na debatrizy isika na zavatra fanomezana izay hoetiny any amin'ny taniny a dia anisany rakitra tantara sady ireny anisany mampafantatra sady a Madagasikara izany. Ankoatran'izay a dia izahay ety andohany izany a mba ho fampafantara ny fiampiroboroboanana andohany mazava ho azy dia anomana hetsika anankiray lehibe ho amin'ny faran'ny volana izao tantiana nyfisoiny voalohan'ny volana novambra sy ny faharoa zoma sabotsalady andio ny zavatra hitety amin'ny fisoiny io a dia resaka voninkazo zany voninkazo a fampianarana tsotsotra momban'ireo voninkazo tokony fakarafantatra ny voninkazo sy fampianarana ihany koa ny resaka fanaovana galakteltevahoka bouquet de fleur zany izay hoaseho amin'ny fomba hafa indray izay zany ny tazovanio dia ankoatran'izay mihy zany a dia misy sakafo da ity izany a nyfotoana retelandrosesoa ny ahitana zavatra hoe griady de fiboro sy sakafo a ankoatran'izany a manarak'izay a dia ity andoany zany zay manana heritreritra ny anao hetsika isam-bolana tamin'ny nendroana teo mako zany zao dia efa nanomboka ny aity volanabony iny misy ny aity tetya dia tonga maro ny olona dia tsoizanay foana zany indroa dia amitya ny edenaikazo no atao edenaikazo zany no alaran'ny hetsika hotoanay fahavolana io atoy moa dia fikambaran'ny hetsika rehetrarehetrety zany misy zaridaina mafinaritra misy toerana tsidihana ety ambony ety a misy toeram-pisakafoanana voatrany miakay ty miaina miakay andro malagasy zany eto a efa mitambatamba zay zavatra zay dia mamoaka laza anakiray zany hoe ay ery ambony ahitana zosozao zany hoe tsy etsika hoe indray mandeha fa zavatra maharitra fantatrareo fa fizahatany zavatra rafitra tsikelikely rehefa mirafitra tsikelikely dia mamoaka saro amin'ny tsidika ny velana ny ario iny dia mitombonitombo mandeha miandalana zany mitombon'ilay izy dia ny tena tompony zany le fijerenan'ny hoavy.